Deza yankuno masaka azna tulcha tamniti yana iti azadinku sa fami vokarampiti ni gazete sula arana ina befulsi evadat ala wanatini tifana dedina iti kusa ni makas kianze gazete su vokarampiti zei. Dimi tau nisao, unyarako taminao. Nyara di, fagati, fabita danatin fandao. Den larana fa enina ambiny folo sy efajato indray no mivoaka manomboka rampitso. Ny lamodetiny Andrew Jean izay miavaka tokoa no ampafantarin'ny gazety amintsika vehivavy mpankafy lamody ho an'ny rampitso. Mbola eo amin'izay lamody izay hatrany fa resaka folo kosa indray, dia ny coloration pastel indray ny tena lamody amin'izao fotoana izao. Ny gazety soa ihany koa no mampafantatra antsika mpanaradamody rehetra fa efa misy izao verni atsifitra na spray. Fantatrao ve fa ahitana izay ilaina rehetra eny amin'ny fripy? Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana, zarain'ny gazety amintsika mpamaky fa mahasalama ny fisotroana toaka fa kely dia kely. Ao amin'ny efipetsy mamasoa dia ireo tombontsoa valo entin'ny cocombre no hitanao ao. Fanontaniana apetraky ny gazety soa hoe tokony hohanina ve ny tavony. Toy ny efa mahazatra dia mizara ireo zava-misy hafakely any ivelany any ny gazety soa ka mitindray mitoraka ity dia ny migalo no ampafantariny antsika izay samy mpisitrika miavaka amin'ny rehetra ary misy nitetika asa fametrahana toerana atokana amin'ny kanabisy ary efa misokatra nanomboka ny 24 novembre teo tao Frantsa ny sekretaria amin'ny dadabe Noely. Satrionana amin'ny lahatsoratra mety ho hitanao amin'ny gazety soa ihany ireo fa mbola maro be ny lahatsoratra azo vakianao. Aza donoana ny mankany anjara gazetinao dia ny rapitso eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Dia izay ihany koa tompo klasy tompo vavy no ametrahako ny veloma mandra-piona tanteraka amin'ity alina ity. Mbola manome fotoana ao aminao indray raha mpitso ny tenako ato anatin'ny fampalalam-baovao hatrany.